ny fahasoavan'ny tompo Jesosy ary ny famindrapon'Andriamanitra avy indrindra no mbola amangiko atsika tsirairay indray a amin'ny alalan'izao sary sy feo izao a hifampizarantsika ny sitrapon'Andriamanitra. Anio a dia resaka loha hevitra anankiray amintsika ny amin'ny loha hevitra izay nampitondraiko ny lohateny hoe mofo tsy misy masirasira. Izay zany no hitondrantsika fizarana sy petrakevitra amantarantsika andratontsika andraisantsika ny sitrapon'Andriamanitra indray isaorantsika an'Andriamanitra tsotoa sy anomezantsika voninahitra azy ary mazava foana fa ny anaran'i Kristy Jesosy no entsika manambaran'izay. Ny amin'ny mofo tsy misy masirasira zay zany no horesantsika sy isy tombantsika lesona anio a alady atao anatin'ity sary sy feo ity. Misaotra anao zay a tompiray masina tsotoa a ny amin'ny zavatra rehetra, misaotra anao a ny famindraponao, misaotra ny amin'ny teny zay velarinao a eto anoloanay a ary mangataka ny autorité divina avy any aminao a ny ositrao anjaka feonao ao anatin'ny teny hahafahanay a mamantatra foana ny sitraponao sy hahafahanay manoma tena itsenanay anao a eny amin'ny rony lanitra Jesosy Kristy rehefa tonga ny fipotoana araka nefa fandrindranao sy fandaminanao a izay eo ampelatananao. Ny aja sy ny dera sy ny voninahitra dia ho anao irery any a hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary io mandrakizay, amen. Mofo tsy misy masirasira izay no resantsika atao anatin'ity petrakevitra ity, atao anatin'ity fifampizarana ity. Raha vao miresaka n'ity mofo tsy misy masirasira ity isika dia ndeha ataoko hoe zava-dehibe amin'ny fandraisantsika ny hevi-panahy avy amin'Andriamanitra tsotoa ny hevitra sy ny fahamarinana asongadin'ity hoe mofo tsy misy masirasira ity, amen. Zava-dehibe hoy aho a satria antoka amin'ny ny amin'ny transformation ho an'ny vatan'ny olona anankiray, fiovana manontolo zay le transformation zay, na ihany koa za tsy resaka metamorphose a satria ny metamorphose a de fiovandoko fotsiny, misy partie amin'ny tena izay miova miofaka zay le metamorphose, fa za tena iteny mihitsy hoe transformation. Zay ny tena mazava-dehibe an'ity resaka hoe mofo tsy misy masirasira ity. Ity mofo tsy misy masirasira ity a de nitoetra tao an-danitra tao a, nitoetra ihany koa nahidin'Andriamanitra na de hoe tafalatsaka tao anatin'ny fahotana raha isika zanak'olombelona dia nahitan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fidianany vahoaka hebreo zany ny Israel izany ity mofo tsy misy masirasira ity, fa nampitoerany teo ambonin'ny endrika lalàna tao anatin'ny fitiavan'Andriamanitra tsotoa dia navitra antsika zanak'olombelona foana. Ary ny tena zava-dehibe a dia ity mofo tsy misy masirasira itya dia nahidin'Andriamanitra tsotoa tamin'ny alalan'ny Kristy Jesosy zanany. Raha mamaky ny Jaona toko fahenina isika milaza ny amofinaina ny soratra masina de tena niteny mihitsy Jesosy Kristy hoe izaho no mofo avy any an-danitra ozy izy. Important be zany passage zany, izao no mofo avy any an-danitra. Ary nisy fisarantsaina be mihitsy teo amin'ny mpianatra, teo amin'ny fariseo sy ny mpanoratalàna, teo amin'ny vahoaka rehetra zay nanatrika tamin'izany vanimpotoana izany, satria io heran'ilay mofo tsy misy masirasira io zay eto avy atrany de hiteny fa ilay mofo tsy misy masirasira dia Jesosy Kristy. Io mofo tsy misy masirasira io a izay sarotra tamin'ny mpianatra ny nandray azy na tonga fisaratsarahana dia nyteny ateo hoe mofo tsy misy masirasira de tsinona akory fa tena hoe mofinaina mihitsy a Jesosy Kristy dia manasaraka ny izy sintsi zany hoe amin'ny alalan'ny mofo tsy misy masirasira io a dia voakororoka tanteraka ahafahan'Andriamanitra tanteraka ny izy sintsi izy. Maninona no miteny an'izany? Hiditra isika ny amin'ny fijerenay fotony any amin'izay fahamarinana izay. Teo a dia nanindry a sy nanipika fa ny hoe mofo tsy misy masirasira dia Jesosy Kristy. Jesosy Kristy dia tsy iza fa
ny tenin'andriamanitra tsona voalohany tokony manambaran'izay hoe ary tamin'ny voalohany teny a tao amin'andriamanitra ny teny dia andriamanitra ny teny a tonga nofa nidina tamintsika ary hitan'ny mpianatra ny voninahina hitanao ihany koa hitako ihany koa ny voninahina dia voninahitra miendrika zanakalay tokana lay endrika jesosy kristy satria jesosy kristy lay santatra ny amin'ny mahalamato ny amin'ny fitsanganany maty azy sy mahazanak'andriamanitra azy a mahatenin'andriamanitra nidina na idina avy any an-danitra azy ny teny dia andriamanitra tao amin'ny tenan' jesosy kristy avokoa no nytoeran'ny fahafenoan'ny fomban'andriamanitra rehetra kolosiana manambaran'izay a dia izay mahatonga ny fanambarantsika ny fanazavantsika fa ny mofo tsy misy masirasira dia jesosy kristy ny mofo tsy misy masirasira dia ity baiboly tenin'andriamanitra ity eo indrindra nefa no mipetraka ny petrakevitra sy nipetrak'olana hoe rehefa hoana no mofo tsy misy masirasira ity tenin'andriamanitra afakitsika ity rehefa hoana no jesosy kristy tena hoe azo tsapahitanana azo tonga fiainana zay ny hoe voninahitra miendrika zanakalay tokana ity tenin'andriamanitra ity rehefa hoana no mofo tsy misy masirasira mitondra n'ilay transformation ny resahako tany ampampidirana teo a ity tenin'andriamanitra ity eo indrindra no hidirantsika ny famakafakana ary amin'izao vanimpotoana ampitantsika afatra izao a de miaramanaiky isika fa tena mitobaka be mihitsy ny karazany mpampianarana isan-karazany fizarahana tenin'andriamanitra amin'ny endriny maro be mihitsy de ao anatin'izay a no mizara samy mandeha amin'hitsy ny avy a samy mandeha amin'nyhitsiko izay nandrana ny hafa mandeha amin'nyhitsy ny avy fa eo indrindra no mila fantatsika hoe raha manambara ny soratra masina izao ny mofo avany an-danitra ozy jesosy kristy jaona toko fahenina lay mofo avany an-danitra nefa nresahan'ny baiboly teo jaona toko voalohany de tsy iza fa kristy jesosy kristy jesosy a dia raha ho tsapaintsika tanana sy ho tsapaintsika ny voninahiny voninahitra miendrika zanakalay tokana raha ho fakafakaintsika sy ho dekortika antsika dia ny soratra masina ny manambarany kristy jesosy de akely point ara hoe mofo tsy misy masirasira ity tenin'andriamanitra izay manambarany jesosy kristy ity eo lay fanontaniana no mipetraka teo hoa nanambara fa be da be mihitsy ireo mitory teny be da be ireo mitondra titre apôtre mpaminany bishop reveron pastour sy ny sisa be dabe araky ny ministera anaki dimy sy ny fanomezam-pasoavana isan-karazany avy a dia maka an'izay référence afahany atoko anaty fonoteny hoe misoratena izay izy a maka hoe mpitondra fiangonana afahany mitory an'ilay teny afahany mitondra n'ilay lazaina fa mofo tsy misy masirasira fa eo indrindra no mpitserintsika ley hoe mofo tsy misy masirasira ny hevitra ilay mofo tsy misy masirasira dia ilay teny soratra masina ity soratra masina ity no mofo tsy misy masirasira rehefa voalaza amin'ny fahafenoany jesosy kristy fa tsy voalaza amin'ny fampitomboana zava-dehibe zay a tsy lazaina amin'ny fampitomboana averiko farany hoe tsy ambara amin'ny fampitomboana ahoana ny hevitra zay be da be mihitsy ny olona rehefa manambaran' jesosy kristy a de ampiany karazampampianarana hafa zany hoe amn'izay fotoana izay a de tsy mofo tsy misy masirasira intsony tsy mofonaina intsony lay tenin'andriamanitra fa lasa misy mofo masirasira lasa mofo lasa misy hevitra avy amin'ny tena lasa mofo misy fampitomboana amin'ny alalan'ny karazampampianarana isan-karazany de miditra eo amin'izay ny tontolon'ny développement personnel miditra eo amin'izay ny tontolon'ny positivisme miditra eo amin'izay ny tontolon'ny dogma sy ny religion be dabe isan-karazany a lasa tsy mofo naina avy any an-danitra intsony a lay tenin'andriamanitra fa lasa mofo mifangaro a ny masirasira amin'izao tontolo zao a mifangaro masirasira ny fontompampianarana isan-karazany ary eo indrindra no ampitandremana antsika atao anatin'ity fizarana ity hoe tsy maintsy ilay mofo tsy misy masirasira miendrika zanakalay tokana jesosy kristy miendrika fahamarina ny lalàna no takian'andriamanitra tamin'ny vahoaka hebreo tao anatin'ny fanekena voalohany a tsy maintsy izay no afahanao a
mandray ny herin'ny filazantsara. Mizara roa lehibe ny antokom-pamonjena namonjena antsika zanak'olombelona, dia raha manao rakorsi aingana be isika dia ny asan'ny lalàna sy ny asan'ny fahasoavana. Ny asan'ny lalàna izay rehetra teo ambanin'ny herin'ny lalàna tao anatin'ny fanekena voalohany a ny arahan'Andriamanitra tsotra tamin'ny ny fidianany vahoaka Hebreo. Ny fahasoavana dia izao tontolo izao tao anatin'ny compartiment Jesosy Kristy, eo ilay restauration, eo ilay transformation. Zao anefa nampitandrina ny zanak'Israely ny vahoaka Hebreo tamin'ny alalan'ny herin'ny lalàna Andriamanitra tsotra, ary isan'ny nanasongadinany an'izay fampitandremana araka ny lohahevitrintsika eto hoe mofo tsy misy masirasira ity tamin'ny fanekena, ny fanekena tamin'ny vahoaka Hebreo, dia ny lalàm-panavotana, ny lalàm-piondranana. Eksodosy toko faharoa ambin'ny folo miresaka pasika isika amin'izay. Ny pasika mantsy dia fanongotana anao ao amin'ny aliko ny fahafatesana ho avadika, ao amin'ny famonjena ny aina, ho aty amin'ny fanafahana, préfiguration an'ny aliko ny fahafatesana ce jour de mort, miondrana mankany amin'ny fiainana mandrakizay. Izay ilay hevitry ny pasika. Dia tao anatin'izay nisy lalàm-panavotana passé par dessus, amin'ny alalan'ilay lalàm-panavotana io no andehananao eo ambonin'ilay aliko ny fahafatesana. Dia notsindrian'Andriamanitra tao anatin'izay lalàm-panavotana izay satria navotana teo ambany fanandevozan'ny Egypta ny vahoaka Hebreo tamin'ny alalan'ny tanany tanan'Andriamanitra tsotra izay a naindriny tamin'ny alalan'ny mpaminaniny dia Mosesy sy Arona. Tao anatin'izay noho ny fitianany vahoaka Hebreo no esoriny tamin'ny lalàm-panavotana teo ambany fanandevozana. Amen. Izay ihany koa dia manome image ny fiainako sy ny fiainanao izay a ao anatin'ny lalàm-panandevozana, ka eto indrindra ny tsy maintsy andrasy antsika n'ilay pasika famonjena. Zareo jiosy zao a dia mankalaza ny pasika jiosy commémoration. Eno kivetivety ty zavatra ambarako tya, ny pasika jiosy a dia tokony hijanona commémoration, fahatsiarovana, satria izy ireo no nampidirina tao anatin'ilay alliance hoe andevo, dia izy ireo no nafahana tao anatin'izay fanandevozana izay. Dia mahatsiaro ny asa tanany tsotoa mankalaza an'izay ry zareo, ary averiny sy ampidirina ao anaty culte ilay asa tanany tsotoa lehibe izay nanafahany n'Andriamanitra tsotoa azy ireo, nanafahany ao Elohim azy ireo a teo ambany fanandevozan'ny Egipta izay mifampitohy amin'ny zavatra zavaintsika, satria izay no miprocure ny asa-pamonjeny tsotoa anafahany antsika ety amin'ity izao tontolo izao ity no ahitanareo fahoriana. De lay fahoriana dia ilay ce jour de mort mihitsy ilay aliko ny fahafatesana, ho afahan'Andriamanitra ho detasena, hongotana ao anatin'ity fahoriana ity mihitsy isika, dia ho aondrana ho any amin'ny fiainana mandrakizay. Mbola misy lalàn'ny pasika foana ho anatin'izany. Dia ao anatin'izay ry zareo jiosy, ary ny tena tiako hotsindrina dia hoe tsy ilay famonoana ondry, tsy ilay commémoration, tsy hoe ino ny pasika, fa ny pasika dia indray mandehany ilay aliko a tao amin'ny Genesisy toko faharoa ambin'ny folo izay ivon'ny fanazavantsika atreto. Un Corinthiens 5 izay atongavantsika rehefa avy eo a vovon'ny Kristy pasika ho antsika. Ino ny pasika? Ka tsy hoe isaky ny mahatsiaro anao dia mamono ondry ianao a, dia isaky ny mamono ondry ianao a dia pasika izay. Ny dikan'izay dia hoe lasa le ondry vononao a no pasika. Ohatra hoe androany zany mamono ondry dia hoe lasa ino ny pasika, ary amin'izay fotoanaizay dia misy erreur grave be mihitsy, satria lasa côté de la plaque ilay olona, ary be dabe ny tafalatsaka ao anatin'izany, satria lasa sampy ilay ondry, lasa sampy ilay culte, lasa sampy ilay fomba fanao. Fa tokony hijanona ho fahatsiarovana fotsiny, ary izay ilay ambaran'ny soratra masina hoe naoviana naoviana anareo a no mihinana sy misotro, dia manambara ny fahafatesana. Izao no atao vo fahatsiarovana ahy, izany hoe atao ilay famonoana ondry ho fahatsiarovana n'ilay fiondranana, lalàm-piondranana, fa tsy hoe vonoana ny ondry dia io ondry io ilay pasika. Sampo a zay, ary be dabe nefa ny antoko mpivavahana tafiditra sy tafalatsaka ao anatin'izay. Dia taikely zay a
zareo koa tsika fa tsy misy hoe manindro na niza siza na mikendra niza siza akory ny fizarana ao anatin'izay. Dia atao amin'ity lalam-piondranana ity izay hitondrantsika fanazavana sy fampahafantarana eto izany, amen. Dia tiako ny manamariky amintsika vakio ny eksôdôsy toko faharoa ambin'ny folo andininy fahadimy ambin'ny folo ny andininy fahasivy ambin'ny folo ny fahatelo ambin'ny efapolo ny eksôdôsy 13:7 hatrany amin'ny eksôdôsy 12:39 ny atraty amin'ny levitikosy toko faharoa toko fahenina toko fahafito dia notsindrian'andriamanitra tsy toa sy nampitandremony araka ny lalàna saropiary mihitsy andriamanitra tsy toa ny amin'ny lalàna ny amin'ny tokony ho fanamboarana tsara n'ilay mofo tsy misy masirasira izay ivompizarantsika eto, mofo tsy misy masirasira, amen. Tao amin'ny lalàna lalam-piondranana eto amin'ity fanazavantsika tapany voalohany ity dia ny mofo tsy misy masirasira nofidina ny zanak'Israel. De rehefa nofidina ny zanak'Israel dia mampita ny teniny amin'ny alalan'ny mpanompony amin'ny alalan'ny mpaminaniny Mosesy andriamanitra tsy toa, dia Mosesy no mibaiko ny antoko ny ankohonana tsirairay avy isatokantrano avy, izao no tsy maintsy ataonareo, izao no tsy maintsy tandremanareo, izao no arahanareo antsipirihany avy isaky ny lalàna sy ny herin'ny lalàna. Miresaka lalàna dia miresaka filazantsara satria izay lay alliance atao anatin'ity fanazavantsika aloha atreto. Dia tena sarota mihitsy andriamanitra tsy toa, ary tsy tokony hisy ho latsaka sy tsy tokony hisy ho diso araka ny fitakian'andriamanitra tsy toa ny zavatra tsy maintsy takiana araka ny tora ny lalàna afahan'ny rezima fanavotana lalam-piondranana tian'andriamanitra hampiondranana hanongotana ny vahoaka hebreo ao ambanin'ny fanandevozana hiondranany makany amin'ny fiainany amakivakin'ny efitra iainany ny alliance andraisan'ny vato fisaka isiny ny fanatrehan'andriamanitra tsy toa ny andry afo sy ny andry rahoana inanany ny mofo tsy misy masirasira ihany koa izay ahidina avy any an-danitra ny mofonaina tany any efitra. Fa mpitoy daholo zany zavatra resantsika izany a, dia hoy ateo hoe eto no miseho ny asarotam-piaro n'andriamanitra tsy toa, sarota ny andriamanitra tsy toa hoe tsy maintsy mofo tsy misy masirasira amboarinareo, teneno ny isa tokantrano avy ry Mosesy Arona, teneno ny zanak'Israely iseu prepare hanamboatra ny mofo tsy misy masirasira io araka ny lalàna. Ny hoe araka ny lalàna dia araka ny herin'ny filazantsara, milaza zavatra tsara andriamanitra fa voahidy ao anatin'ny lalàna le izy filazantsara, filazantsara satria ongotana amin'ny fanandevozana ny zanak'Israely hoentina ho any amin'ny fiainana mandrakizay, ongotana ao anatin'ny fahoriana, ongotana ao anatin'ny jaly, ongotana ao anatin'ny esprit mamatotra sy manindry rehetra sy izay afaka ilazantsika azy, hoentina iondrana ho any amin'ny fiainana mandrakizay, omena vato fisaka, omena alliance, hosokafana ny ranomasina mena ho ampahitana ny fanatrehan'andriamanitra izy ireo amin'ny alalan'ny andry afo sy ny andry rahoana. Jerefa tsara ilay processus fa eto amin'ity eksôdôsy toko faharoa ambin'ny folo itya dia andriamanitra tsy toa no miteny amin'ny alalan'ny Mosesy sy Arona fa mbola tsy misy ny fanatrehan'andriamanitra amin'ny alalan'ny andry afo sy andry rahoana, ary amin'ny alala ilay baikon'andriamanitra herin'ny filazantsara dia ilay préparation an'ilay mofo tsy misy masirasira, ary tsy maintsy mihinana an'io aloha ny zanak'Israel, tsy maintsy miseu prépare diovinareo afitona ny tokantranonareo. Misy an'izany eo amin'ny bokyny lalàna avakeo eksôdôsy toko faharoa ambin'ny folo manambaran'izany, eksôdôsy toko fahatelo ambin'ny folo, eksôdôsy toko faharoa ambin'ny telopolo, atraty amin'ny levitikosy nomery bokyny lalàna betsaka ny manambarany amin'io mofo tsy misy masirasira io. Tsy manam-potoana hidetahena an'izany sika, dia tena sarotono iaho andriamanitra tsy toa satria rehefa pre tsara io mofo tsy misy masirasira io dia misy ny herin'andriamanitra tanteraka amin'ny alalan'ilay herin'ny lalàna fampitandreman'andriamanitra tsy toa, ary amin'ny alalan'ny préparation sy ny fihinanana ilay mofo tsy misy masirasira dia misy alliance tanteraka sy tafidina ao anatin'ny tokantrano anankiray, ao anatin'ny tena ny mpino anankiray izay mandray sy mihinana n'ilay mofo tsy misy masirasira.
fa tiako tsindrina sy assistena tsara le hoe mofo tsy misy masirasira. Tany am-piandohana dia niteny hoe be da be amin'izao vanim-potoana izarantsika izao a, ny faux profeta, ny karazana pastora, ny karazana bishop, ny karazana reverant, ny karazana evangelista, ny karazan'olona tahaka an'izao ataoko izao, na ny tenako ihany koa aza mahatoky olona ozy Andriamanitra tsy toa vaozana izay mitoky amin'olona no mitory mofo tsy misy masirasira tenin'Andriamanitra, mitory mofonaina ny tenin'Andriamanitra, mitory mizara baiboly. Fa ao amin'ny lalàna izy dia hoe mofo tsy misy masirasira dia araka n'ilay recommandation an'Andriamanitra tsotoa, ary tsy misy latsaka, tsy misy mihoatra. Nidikan'izay dia ny tenin'Andriamanitra izay ambarantsika ihany koa raha tiatsika ho tonga mofo tsy misy masirasira, sujet izay ambara zarena amintsika eto, dia tsy tokony hisy latsaka, tsy tokony hisy hoatra, fa tokony mijanona amin'ilay référence ahidin'Andriamanitra tsy toa avy any an-danitra mihitsy, recommandation. Dikan'izay dia ny complément an'ny famonjena ahafahana mampiondrana ny vahoaka Hebreo miala ao amin'ny fanandevozana makany amin'ny fiainana mandrakizay. Dia izany hoe raha amin'izao vanim-potoana ny aliansan'ny grasy izarako aminao zao zany, ny mofo tsy misy masirasira ihany koa zany dia tokony tsisy latsaka, tsy tokony hisy hoatra amin'ny fanambarana mira Jesosy Kristy, satria Jesosy Kristy ihany no fahatsika miondrana miala amin'izao fiainana feno fahoriana izao makany amin'ny fiainana mandrakizay. Ka ny tenin'Andriamanitra izay ambarantsika zany, raha mbola misy zavatra ivelan'i Jesosy Kristy, dia tonga mofo tsy ilay takiny lalàna, tsy ilay takiny fahasoavana, tsy ilay takiny ao Elohim Andriamanitra tsotoa amin'ny mofo tsy misy masirasira azy, fa lasa mofo miaro io ilay ampitandriman'Andriamanitra tsotoa hoe esoriny masirasira ela. Aoka ho vongana ho vaovao a ianareo, vongana ireo vaovao, tsy fantatrareo va fa ny vongana masirasira kely anankiray dia mahatonga ny vongana rehetra hasira. Ary eto a dia misadresy amintsika mpizara tenin'Andriamanitra, satria tsintsony avintsika izany, na tsy fantatsika, na tsy nahazo recommandation isika tahaka ny recommandation izay nahidin'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Mosesy sy Arona hoe ataovy tsy misy latsaka, ataovy tsy misy mihoatra, ary nampitandremina mihitsy araka ny bokyny lalàna Exodosy toko faharoambe folo a, ny Exodosy 13:23, ny toko fahatelo amby folo, ny toko fahatelo amby roapolo, hatraty amin'ny bokyny Levitikosy sy ny Nomeri, Levitikosy toko faharoa, ny toko fahaenina, Nomeri toko fahaenina, ny Levitikosy toko fahatelo amby roapolo, milazany amin'ny mofo tsy misy masirasira. Ary hatramin'ny fanendasana osorodiloilo sy ny zavatra ohatra an'izany, ny fanendasana sy ny fihinanana an'izany mofo tsy misy masirasira, satria miankina amin'ny fahatanterahan'izany amin'ny fahafenoany ao anatin'ny tontolo ny fahasarotam-piarin'Andriamanitra tanteraka sy ekena. Mifanitsy amin'izay a no hahafahan'ilay transformation tafidina ao anatin'ny tenan'ny olona anankiray. Maninona moa ny sarotiny Andriamanitra? Maninona moa ny saropiaron'Andriamanitra? Idiratsika nalindalina trany, satria rehefa andevy tao Egypta ny zanak'Israely, dia izay ratio, izay sakafo, izay muety omeny ny mpanompo sampy azy ny egiptianina azy ihany no fihinany. Indro tsara, rehefa andevy tao Egypta ny zanak'Israely, dia izay sakafo fanomeny ny egiptianina azy, fanomeny ny patroany azy, fanomeny ny mpanandevo azy ihany no sakafony tao Egypta. Sarotiny Andriamanitra tsotoa, satria tsy maintsy diovina ny atin'ny vahoaka egiptianina, satria hatramin'izay izy dia nandevina ny sakafo ny egiptianina, ny hihinana ny fihinany egiptianina. Ary izay no nahatonga an'Andriamanitra tsotoa nijoro sy miteny amin'ny ovitra sy amin'ny autorité amin'ny alalan'ny mpaminany Mosesy sy Aronany aminy hoe tsy azo ataonareo misy latsaka ny préparation ny amin'ny mofo tsy misy masirasira. Izany hoe raha miresaka amin'izao vanim-potoana ny grasy izao zany tsika, dia sarotiny Andriamanitra satria efa akaiky ny fotoana paska isika zao vanim-potoana ny paska, fanavotana fanisana Hebreo ny resako amin'izay a, fanavotana fampiondranana ny zanak'Andriamanitra fanisorana azy ireo ao anatin'ny tontolo mpanandevozana ho any amin'ny tontolo mpiainana mandrakizay.
de tsy tokony hisy latsaka ihany koa zany ny fizarantsika izay mizara ny tenin'andriamanitra, tsy misy mihoatra, tsy misy midina, ary tokony ho araka ny sitrapon'andriamanitra. Izay ilay lalàna. Amen. Ka ny mpitory tenin'andriamanitra rehetra izay tsy mitory tenin'andriamanitra Jesosy Kristy, Paoly apôstôly dia tena nanambara mihitsy izy hoe zavatra ray aloha ihany a no fantatro izy, tsy malala zavatra ankoatra afa-tsy Kristy Jesosy nombona teo amin'ny hazo fijaliana, maty, nitsangana. Tsy malala zavatra ankoatra. De tokony izay ihany koa zany no mofo tsy misy masirasira. Zaraintsika izay mitonona ny tenantsika, nomena ny autorité, nomena ny fahefana, nampitondrainantsika ho adiditsika de tokony izay teny tsy misy masirasira izay Jesosy Kristy no teny ambarantsika, ary tokony ho sarotiny amin'izay isika. Tsy misy corruption tokony ho tafiditra ao anatin'izay. Eo mantsy no mipetraka ny pression, satria etỳan-tanantsika ihany ilay mofo tsy misy masirasira. Fa misy fotoana isika intimide, misy fotoana isika manoloana tranganjavatra, misy fotoana isika manoloana na interférence, misy fotoana isika manoloana balance, lanjanjavatra isan-karazana. De misy réflexion lasa miasa any anatin'ny saintsika zay tsy tokony azo toerana ompotsika sy any anatin'ny saintsika. De vokatr'izay fandanjana izay, izay balansa izay a, dia lasa misy hésitation isika amin'ny fanambarana. Zany mahatonga anahy raha mandinika ianareo eto amin'ny pejy a, tsongoko mafy ny tenako mba homamangana. Zah mitory aminareo ireny a, de ny tenako no asiako amin'ireny a, mamely mafy. De ozy n'olo lehibe kritika ampitsaratsara selon'ny olona zany hoe tout est hoe zavatra hita rehetra de hoe diabolisena daholo sy ohatra n'izany. Fa par rapport amin'ny herin'ny filazantsara ilay mofo tsy misy masirasira an'le izy, de izay ihany koa no anairako ny sainao hoe te azo ny mofo tsy misy masirasira io ve anao, satria miankina amin'io no afahanao tsy maintsy diovina mihitsy, misy purification any anatinao any. Izay ilay mofo tsy misy masirasira. De tsy maintsy tenin'andriamanitra io no mandratsana anao, ary io tenin'andriamanitra io no anovanao, ary tsy maintsy mihinana an'io aloha ianao. Zay ianao vao afaka ho afaka ao amin'ny fanandevozan'izao tontolo izao a, afaka ho tafita hiampita ny ranomasina mena, ho tariti ny andry hafy sy andrahoana amakivaky hevitra, ary ho tafiditra ao anatin'ny alliance fanekena mifanaiky amin'andriamanitra tsotoa. Men, raha mamaky ny bokyn'ny Jakoba vetivety isika vakitsika amin'ny anaran'andriamanitra tsy toa. Bokyn'ny Jakoba toko fahaenina, Jakoba ny Jakoba diso a, fa tsy tsy Jakoba toko fahaenina no vakitsika fa ny Jakoba toko fahatelo azafady an. Jakoba toko fahatelo a, ny andinin'ny faharoambe folo. Ry rahalahiko, ny anaran'i Kristy Jesosy a, ny aviavy va mety mamovono oliva, na ny voaloboka mamovona aviavy? Toy izany ny rano masirasira tsy mba hivoahany mamy. Ny aviavy ve mety mamovono oliva, ny voaloboka ve mamovona aviavy? De toy izany ny rano masirasira tsy mba hivoahany mamy. Raha velaritsika be zany sujet zany de hoe ny mpanao politika ve possible mamoa tenin'andriamanitra? Zany mantsy ny zavatra hitantsika mombantsika andriamanitra. Zah matahotra mino fotsiny any, efa naveriko teto foana zany fa ny fitiavana lehibe indrindra zay le hoe samy mandray mofo tsy misy masirasira daholo. Attention fa ny baiboly nampianarantsika hoe fantaro mivoany azo a, zah zao zany a laza mofo tsy misy masirasira amintsika.
Raha ohatra zany tsika tsy manana odimaso fa avy atrantsika de milaza mofo tsy misy masira i profety anina, milaza tsy misy mofo masirasira i kaiky anina na i bishopy anina na i tsy fantatro tsy haiko zay lazantsika azy evangelista anina. De avy atrantsika de hoy isika hoe mofo tsy misy masirasira fa ale voara hoe ndrano masirasira ve mba hivoahan'ny many be da be amin'ireny olona ireny anefa no tsy nihinana akory nylay mofo tsy misy masirasira. Tsy ao amin'ny akory ilay vo tenin'andriamanitra, izy mihitsy ny vongatsira. De manomboka eo amin'izay a ny detay rehetra hoe izy vongatsira nefa ny zavatra resahany sikirakrainy a dia mofo tsy misy masirasira fa tsy misy zavatra mandeha amin'nylohany zany io sera sy frere. Mazava ny bokyny Jakoba arak'la tenin'andriamanitra ny vakitsika teo hoe mivoaloboka ave mamo voanaviavy. Ity bokyny Jakoba itya ire amin'ny sorana mandery de hoe anatra any amin'izay mety hataony mpampianatra. Io le nyresantsika teo misady resy ampitory tenin'andriamanitra ny soratra masina, ampizara tenin'andriamanitra indrindra fa ny tsy hanotany amin'ny lelany ary ny toetry ny fahendrena avy any ambony. Raha namaky an'ilay exodosy tsika, tsy namaky fa nitondra sasiteny mpanazavana ny amin'ny exodosy ny nomeria ny amin'ny atraty amin'ny deôtornomia atraty amin'ny bokyny amosa miresaka ny mofo tsy misy masirasira io. Lay exodosy de afantatsika tsara fa andriamanitra tsy to ny sondehan'ny mosesy sy arona ary ny toetra an'andriamanitra tsy to lay asarota mpiaro na ambaratsika tany am-piandohana de tsy maintsy tao anatin'ny mosesy sy arona mihitsy amin'ny mampitarika azy. De izay ihany koa ny tsy maintsy toetrako sy toetrantsika rehetra lohampianakaviana rian'ny mpianakaviana ny tenako mpizara tenin'andriamanitra ihany koa ny amin'ity resaka mofo tsy misy masirasira ity. Sao la aviavy mieritreritra amovoana oliva na oliva mieritreritra amovoana aviavy na voaloboka na tsilo mieritreritra hamo vonina voaloboka kanefa raketa tsy mety mamo ainsi de suite sy ny sisa rehetra. Atreo zany tsika de afaka manao fitana mofo tsy misy masira sira no nanondranan'andriamanitra tsy to nanafahan'andriamanitra tsy to ny vahoaka hebreo teo ambany fanandevozan'ny egyptien ny egyptianna mpanandeva ireo antikristia ireo vongatsira zay ihany koa ny afaka ilazantsika azy a teo ambany aliko ny fahafatesana. De tamin'ny alalan'ny mofo tsy misy masirasira no nandiovan'andriamanitra ny atitranon'izy ireo ny atin'ny tenan'izy ireo ny vatatenany tsiraray mihitsy ary izay no nonokafan'andriamanitra nafahan'andriamanitra nandrovotra ny hoe israel andevo hoesorona ao anatin'ny fanandevozana ho any amin'ny tsy fanandevozana intsony fa ho ampidirina any amin'ny alliansa ary tao anatin'izay nisiny asarotam-piarin'andriamanitra tsy toa tamin'ny alalan'ny mpitarika tsy ndriko tsara mosesy sy arona. Za manokana dia manetsika anao amin'izao vanim-potoana ny grasy izao a amin'izao vanim-potoana ny fahasoavana izao dia ekeo jesosy kristy a satria izay nambaran'ny soratra masina hoe tao amin'ny tena no nitoeran'ny fahafenoan'ny fomban'andriamanitra rehetra. Zany hoe raha mitady an'ilay kritera tany amin'ny lalàna zany sika arak'ilay torano detayentsika tsotsotra teo a lay toetra na hidina tao mosesy tao amin'ny arona ny mpitarika rehetra ny patriarka rehetra ny ambokyny lalàna mihoatra lavitra amin'izany a tao amin'ny tenan'i kristy jesosy a no nitoerany fahafenoan'ny fomban'andriamanitra rehetra ary zay no nahatonga ny soratra masina nanambara nahatonga an'i jesosy ny teniny aminy hoe izaho no mpiandry tsara satria fantatr' kristy jesosy tsara mihitsy a ilay asarotam-piaron'andriamanitra tsy toa ao anatiny. Za zany mizara aminao eto a de miteny aminao hoe ndana ianao miantsampy any amin'i jesosy kristy, ndana ianao miantoraka sy miantefa any amin'i kristy jesosy. Fihitsy ny mpanompon'andriamanitra manome anao an'izany
privilège izany. Fa ny akamaroan'ny mpanompon'Andriamanitra dia manokatra consultation izy, manokatra cabinet izy, manokatra izay asokafany rehetra izy, dia hitantsika ireny hoe menaka magaga izao ny vidiny a, izao ny priany a, izao ny sandany a, izao sy izao a no ataonao, izao sy izy no miordine, izy no makany toeran'ny mpiandry tsara. Ora nefa ilay mofo tsy misy masirasira izay tokony homen'ny mpino sy ilay mpino tokony ho atolony an'i Kristy Jesosy, izay manana ny toetra ny mpitarika mitahiry ny fanamboarana ny mofo tsy misy masirasira eo, satria azadio n'ilay bokon'ny lalàna ny vakitsika teo, mitondrantsika tarikevitra teo sy tarim-panazavana teo a, dia tsy nisy latsaka tsy misy mihoatra mihitsy ny amin'ny tokony fanamboarana an'ilay mofo tsy misy masirasira vakio any Eksôdosy toko faharoa ambin'ny folo sy ny ambiny amin'ny lalàna rehetra, satria izay no antoko ahafahanao mihinana tsara mihitsy ho rasazia tsara mihitsy ianao ny amin'ny tenin'Andriamanitra izy aty amin'ny fahasoavana, voahidy eo amin'ny lalàna izy mofo tsy misy masirasira hoe izao no ataovinareo a, esoro diloilo tsara, esoro ny lalivay a, esoro ny fampitomboana, esoro ny karbonetra. Raha misadresi amin'ny exemple hoe vanimpotoana iainantsika izao isika, dia ny mofo rehetra dia misy karbonetra, misy substance, misy produit chimique, misy an'izao karazana crème isan-karazana zao zay tsy mahasalama miteraka retina, esory ny masirasira ely, esory lay fampitomboana, esory lay larvay, lay masirasira ela dia larvay omaly, ampitomboana n'lay mofo ho fanamboarana, hitombo tsara ilay mofo gasy, hitombo tsara ilay raha manona tsy asinana iny, ary ao ilay asa tanany tsy toa no mihetsika. Eto dia ilaza zavatra ara-panankely amintsika, raha vao milaza nyity mofo tsy misy masirasira ity ny soratra masina natao amin'ny lalàna na ty amin'ny grasy a, dia manome endrika création ilay tao amin'ny sahany tena mihitsy. Ahoana ny tokony fandraisana an'izay? Tao amin'ny sahany idena dia namolamola vovotany Andriamanitra tsy toa, dia no fofony fofonaina mahavelona, dia tonga olona andro fahenina ary hitan'Andriamanitra fa tsara izany. Dia rehefa nanota isika zanak'olombelona tamin'ny alalan'ny Eva sy Adama azom-panahy, nisy histoara tsy nylamina tao amin'ny sahany idena teo a, dia lavo ny zanak'olombelona dia voaroka tao amin'ny sahany idena Genesisy toko fahatelo a, ary lelatsabatra miemiemy a nampisaraka ny lalina makany amin'ny hazonaina, dia tsy nanana akse amin'io hazonaina io intsony isika. Dia inona ny zavatra nisy? Naverin'Andriamanitra indray io fanamboarana io, création, io endrika fanamboarana io, ilay famola volana vovotany nasiana fofinaina mahavelona, lay mbola tsy nisy petinota mihitsy fa naverin'Andriamanitra no restaurena itsika tamin'ny alalan'ny herin'ny lalàna, ary io lay fanamboarana tamin'ny tanan'Andriamanitra tsy toa, tamin'ny alalan'ny fietrehan'Andriamanitra nidy natao anatin'ny herin'ny lalàna, ary nisiny toepon'Andriamanitra ny teny tamin'ny alalan'ny mpaminany Mosesy sy Arona sy ireo karazana patriarka isan-karazany, ahafahan'ilay mofo tsy misy masirasira irestore antsika indray. Raha maka kisary amin'izay ianao ao anatin'izany parabola zaraintsika somary metafora izany sarkasma, dia ilay vovotany namboarin'Andriamanitra tsy toa nasiany fofinaina mahavelona, dia nataon'Andriamanitra endrika mofo ary nampidiny tao anatin'izay ny herin'ny lalàna rehetrarehetra, lalànaina, ny lalàny fanahinaina, ny lalà mpanafahana, ny lalà mpiondrana natao anatin'ny herin'ny pasika, landalina ho alay fanazavana. Dia nahidin'Andriamanitra tsy toa tao anatin'izay ahafahatsika mandray ny herin'ny filazantsara, mandray ny herin'ny fanavota herim-piondrana, ahafahatsika mandray an'ilay hery ialantsika amin'ny aliko ny fahafatesana, ny fanandevozana ilay fahafatesana, satria aza diny mihitsy fa tamin'ny alin'ny pasika dia nisy anjely mpandringana mihitsy tonga izay tokony isadresi amin'ny tokantrano Israel, fa noho n'ilay fisiny mofo tsy misy masirasira azadio ny ihany koa ny zanak'ondran'Andriamanitra mifamatotra tao anatin'izay mofo tsy misy masirasira izay zaraintsika eto izay,
fa mofo tsy misy masiratsiro amin'ny resaka eto dia lasany passé par dessus amin'ny fahafatesana ny vahoaka hebreo dia izay mihitsy ihany koa laiky sarympanavotana, izay mihitsy ihany koa laiky sarympanavotana. Aleloia. Atsangan'Andriamanitra indray a, ahoron'Andriamanitra indray a tamin'ny alalan'ny plan divin, planification mpanavotana, fidiovana pureté arak'ilay bokyny Jakoba tian'Andriamanitra apetraka amintsika zanak'Andriamanitra. Vakintsika ny Korintianina voalohana verset fahitsika rehetra toko fadimy ny amin'ny paska andiny fahenina sy fahafito a amin'ny anaran'i Kristy Jesosy, izay a manao toy izao a, mivaky toy izao a: tsy mety ny frearianao, tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely dia mahatonga mahazo mampahazo ny vongana rehetra? Esory ny masirasira ela mba ho vongana vaovao ianareo a, arak'izay tsy mahamisy masirasira anareo fa vonivona kristia paska ho antsika. Tany amin'ny lalàna izy a dia sarotin'Andriamanitra ny amin'le hoe esory ny masirasira ela. Raha izao vany contexta vanimpotoana iresantsika izao a, dia eto a zany a dia itiny amintsika hoe nisy masirasira ela. Inona moa le masirasira ela? Fantatsika mialatsiana fa mety hotohaninareo a mpanompo amin'ny alalan'ny herin'ny lalàna sy ny asan'ny lalàna, fa ho lazaiko ny marina. Esory ny masirasira ela, ny fomba fanomponan'Andriamanitra tao amin'ny regime fanekena voalohany a dia tamin'ny alalan'ny asan'ny lalàna. Zay le hoe asan'ny lalàna izay a dia no tsinjarain'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny toko sy andiny ny isan'ny nandalany avy ny lalàna. Fantatsika nefa faty amin'ny bokyn'ny Galatianina, ny Romanina dia mazava ny tenin'Andriamanitra hoe fa ny lalàna no fahazona fahalalàna marina ny amin'ny ota. Ota izany dia ilay masirasira ela. Raha miresaka lalàna zay ntsika dia miresaka ny masirasira, miresaka ny fahotana, miresaka ny amin'ny ota. Lay regime lalàna zany dia regime misadresse amin'ny hoe ireto avy ny ota, ireto avy ny tokony atao, fa raha vao tsy manao andreo nareo a dia tonga mpanota. Aty amin'ny vanim-potoana ny grasy isika, esory ny masirasira ela. Inona ny tian'Andriamanitra atao amin'izany? Esory ilay fomba fanompoana amin'ny alalan'ny asan'ny lalàna mba ho vongana vaovao ianareo. Inona ilay vongana vaovao? Ilay famonjena nentin'ny Kristy Jesosy, ilay grasy. Esory ilay asan'ny lalàna, fomba fanompoana amin'ny alalan'ny asan'ny lalàna, tsy nahatanteraka, tsy misy nofamarinina amin'ny asan'ny lalàna. Tsy izany miteny an'izany, miala tsiny aminareo izay mpanompo araka ny asan'ny lalàna ho a, mba ho vongana vaovao ianareo a. Ilay vongana vaovao dia ilay vongana tsy misy masirasira, dia ilay vongana misy Kristy Jesosy, ilay vongana Kristy Jesosy mihitsy. Aleloia. Dia eo dia mipetrapetraka tsara amin'izay ny herin'ny grasy, ny herin'ny filazantsara, ny herin'ny fiondranana, satria ilay toe-po ny mpitarika tsy iza ny mpitarika antsika fa Kristy Jesosy. Dia iny toe-po mihitsy no voaray antsika amin'ny alalany hoe mandray mihinana n'ilay mofo tsy misy masirasira isika Jesosy Kristy. Dia miala ny herin'ny lalàna rehetrarehetra, za tsy miteny foana fa tanteraka Kristy ny faran'ny lalàna. Tanteraka amin'ny alalan'i Kristy Jesosy kosa ny herin'ny fiondranana, ny fantanterahana zany herim-piondranana izany ny paska. Zavatra mampanelo amin'izao vanim-potoana iresantsika izao a, arak'ilay efa nyresako tany am-piandohana teo a, dia ho an'ny olona lasa ilay ondry vonoana mihitsy, ilay rita amin'ny mahajiosy mihitsy, ilay fomba mampanao isan'andalana sy isan'ny tokony asan'ny lalàna ny tanterana. Inona ny takian'ny lalàna? Andao amonotry. Inona ny takian'ny lalàna? Andao amboatra mofo. Inona ny takian'ny lalàna? Andao sy ny sisa be dabe aka divay, andao akamira, andao dia atao tsirarena eny. Dia ino ny paska? Vita izay dia vita ny paska. Tsy atompoko izay le hoe esory ny masirasira ela, esory izay fotompampianarana izay fa voavony Kristy paska ho antsika. Mofo tsy misy masirasira no resahako aminao eto. Esory izay fotompampianarana lalàna masirasira ela izay, ary izay no natonga an'Andriamanitra tsotoa milaza mazavatsara aty amin'ny filazantsara: tsy mety, tsy mety, tsy mety. Eno tsara, tsy mety a raha
sy ny oditra vaovao. Lay lalam-pamonjena Kristy Jesosy asitsika divay tota. Tsy mety raha sy ny oditra tota asitsika divay vaovao. Tsy mety raha lamba vaovao a tapenantsika amin'ny lamba efa tota. Tsy mety raha lamba tota no anjerantsika lamba vaovao. Afaka mivelatra be izany fanazavana izany. Esory ny masirasira elo. Aoka ho vongana vaovao iray ianareo. Tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely a dia mahazo ny vongana rehetra iny. Ka eto a dia sao dia anao mieritreritra hoe zao ity ihany sabata ihany fivavahana sabotsy ihany enakisoa ihany. Esory ny masirasira elo. Tsy fantatrareo va fa ny masirasira kely iresaka sabata kely io iresaka enakisoa kely io iresaka fa voavoany Kristy paska ho antsika raha larana bavy eo. Sœur frère, mampiditra anao ao anatin'ilay lalam-pamonje pahasoavana lalam-pamonjena Kristy Jesosy ilay mofo tsy misy masirasira suze atsika. Resahako sy zaraiko aminao eto a izay ery ny filazao tsara izay no zaraiko aminao de miverina foana hoe be da be tsy amin'izay côté masirasira lalàna izay ihany fa be da be ny côté masirasira resaka développement personnel masirasira manafangaro karazapoto mpampianarana ny miracle ny menaka mahagaka masirasira. Esory re olona zany ataovy ampianao ny tenin'andriamanitra ampy a Jesosy hoe avy ireno ampy a Jesosy amin'ny tenimponoana ekeo ampy a Jesosy. Zah no mitemoine anao amin'izany ampy a Jesosy. Tofi tahaka ny tenena ny mpianatra hoe ho any amin'iza moa izahay ianao no manana n'ilay mofo tsy misy masirasira ianao no manana ny teny fiainana. Mamaky an'ilay jaona toko fahenina isika fahadimy amin'ny telopolo ny fahefatra ambe efapolo izao ny mofo avany an-danitra ny dikan'izay de hoe izaho Jesosy Kristy tsy izao a i Jesosy Kristy izy mitenitenana hoe izao no mofo tsy misy masirasira. Tsy hain'olona mandray an'izany bakeo ilay jaona toko fahenina. Tsy hain'olona ny saratsaina ny olona tonga de miparitaka ny olona ary vao miresaka an'izany tsika de miparitaka ny olona satria samy tiaka ny côté any daholy. Zay le niteneniko tany ampiandohana teo hoe ny olona mitory teny mitory ny teniny soratra masina izy de afangaro ny mofo masirasira daholo ny zavatra resahany ao lay masirasira de feno karazanjavatra betabe fa isika kosa eto ampetsy dia miresaka Jesosy miresaka fibebahana miresaka mofo tsy misy masirasira pur lay purete satria nafahanao mandray an'lay transformation afahanao miondrana makany amin'ny fiainana mandrakzay. Dia rehefa milaza an'izay tsika miparitaka ny olona tsy hain'olona mandray an'izany tsy hain'ny farisio mandray an'izany tsy hain'ny sadosio mandray an'izany tsy hain'ny vahoaka izay zatra mihinana mirakila satria mamaky an'ilay jaona toko fahenina ianao a dia faly ny olona ny amin'ilay ny zaran'andriamanitra tsotohan'ilay rehefa namaky ny mofo izy a rehefa namahana olona tsy ompy dimy arivo izy de faly tamin'iny ihany ny olona fa raha vao nyresaka an'le mofo tsy misy masirasira paritaka daholo amin'izay ny olona ary ambarany soratra masina hoe betsaka tamin'ny mpiana no tsy niaraka tamin'ny intsony tamin'izany satria rehefa nidevoalina n'ilay mofo tsy misy masirasira Jesosy Kristy rehefa midevoalina ny mofo tsy misy masirasira ny petsy sy ny mpanompon'andriamanitra hafa tahaka ihany koa milaza an'izany de betsaka no tsy nino intsony a tsy nanaraka intsony. Za de mampahery anao tsy hoe zany arahanao tsy hoe ny pejy ny arahanao fa Kristy Jesosy ilay mofo tsy misy masirasira arao raha voatory teny mivoana amin'ny hoe Jesosy Kristy ilay fiondranana makany amin'ny fiainana mandrakzay raha vao misy mélange dubay misy mélange parfum na zavatra be dabe mélange na menaka mélange na zavatra ohatra an'izany tsy mofo tsy misy masirasira izany tsy zany ondrananao any amin'ny fiainana mandrakzay raha larana bavy. De izay a no zavatra zaraina aminao a androany mofo tsy misy masirasira ka mino fa misy zavatra voaray anao a sy eviteny efi-panantenana mitsiry ihany koa ao anatinao a
par rapport amin'izay zavatra no zaraintsika izay. Tiako vakiana amintsika le Galatiana toko fahadimy. Galatiana toko fahadimy dia fantatsika rehetra fa ny asan'ny fanahy sy ny asan'ny nofo mifanohitra. Ny tena songadiny no asongadin'ny baiboly ao anatin'izany. Famporosiana ny Galatiana tsy avery ny fahafahany fahazoto androso amin'ny fitondratena tsara. Ilay fahafahana sady miteny amintsika hoe fahafahana dia tsy misy afa-tsy Jesosy Kristy ihany. Raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo. Lazadino fa raha namaky an'ilay Eksodosy toko faharoambin'ny folo isika paska fiondranana, namaky ny nomeri nanazava moa zany fa tsy hoe namaky ny levitiko sy ny sisa rehetra ny deôtornomia ny nomeri toko fahenina ny deôtornomia toko fahenina ambin'ny folo ny amin'ny mofo tsy misy masirasira. Rehefa tany any efitra ny zanak'Israely dia niaiky mihitsy Andriamanitra tsy to hoe olona tsy voafora fo sofy na saina sy izay rehetrarehetra malgre hoe fantatra izy ireo tsy anjery tsara hoe izao no atao izao no atao izao no atao araky ny lalàna izao ny tandremana izao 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 eo Mosasy Mosesy eo Iarona io ny andriafo io ny andrarona hatraty amin'ny epoka Ezra niodina foana ny zanak'Israely ary farany naparitak'Andriamanitra mihitsy a babo babilônianna babo ry zareo romanna sy ny sisa be da be babo persiana miresaka kolosope davsila isika mbola ho avy moa ny fotoam-pamoriana contexte chronologie tsara fantatsika ihany koa zany satria misy référence ny famonjena ao anatin'izany rehetrarehetra zany. Fa inona moa ny tianambara? Ny tianambara dia ilay herin'ilay mofo tsy misy masirasira. Fa na dia tao anatin'ny lalàna na dia nandeha araka ny lalàna ary nihinana ny mana tany any efitra ihany jaona toko fahenina maty any ny razanareo. Fa izay mihinana ny mofo izay omeko azy kosa dia tsy hofaty fa anana n'ilay fiainana mandrakizay. Misy codex izay tokony voarainao anatin'izany maty ihany tsy hofaty intsony fiainana mandrakizay. Amen. Raha maky an'la Galatiana isika araka ilay teniko teo hoe ny asan'ny nofo a amporisihana ny Galatiana tsy avery ao anatin'ny fahafahany mba tsy ho very isika ihany koa dia tia ami'ny contexte hoe noafahana afranchi satria ny azadinao fa nisy an'ilay fanafahana no entin'i Kristy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana. Raha ny zanaka no manafaka dia ho afaka tokoa ianareo isika rehetra izay nandray an'ilay famonjena teo amin'ny hazo fijaliana iny. Kristy no nanafaka anay tamin'ny ozo ny lalàna satria voaozana izay rehetra tsy maharitra makato ny asan'ny lalàna. Zany ny zavatra ny ainany zanak'Israely tany any efitra nahita ny andry afisiandraoana izy nihinana ny mana avy any an-danitra izy nihinana mofo tsy masira tsy misy masirasira avy any an-danitra izy fa voahita ao anatiny hoe voaozana izay rehetra tsy maharitra makato izay voasoratra araka ny lalàna. Fa Kristy kosa nanafaka atsika tamin'ny ozy ny lalàna. Aleloia. Dia io ny resahany ty bokyny Galatiana eto amin'ity toko fahadimy ity hoe famporisihana ny Galatiana tsy avery ny fahafahana. Za koa zany dia mampirisika anao eto amin'ny pejy. Nisy fahafahana, nisy fanafahana, nisy fiondranana satria Jesosy Kristy ilay mofo tsy misy masirasira zavatra zaraintsika eto. Nidina avy any an-danitra jaona toko fahenina izao ny mofonay nidikan'izay de hoe Jesosy Kristy izao i Jesosy Kristy ilay mofo tsy misy masirasira. De ny fihinananao sy ny fandraisanao anio io ilay fahafahana izay mihinana ny nofoko sy misotro ny rahako ny maninina no manana ny fiainana mandrakizay fiondranana daholo zany io le hoe ho faty tsy maty intsony resantsika teo. Amen. Dia raha voaray anao lay famonjena netin'ny Kristy Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana dikan'izay a dia voaray anao ihany koa ny fiondranana makany amin'ny fiainana mandrakizay. Raisina amin'inona moa? Raisina amin'ny alalan'ny finoana sy ny tenin'Andriamanitra tafalatsaka ao anatitsika. Izay le hoe tenin'Andriamanitra tafalatsaka ao anatitsika izay a dia mofo tsy misy masirasira mihitsy no hanitsika tafiditra ao anatin'ny tenitsika tenatsika. Tanareo Jaona mpaminany Ezekiely mamy tao am-bavako ny teny mamy toy ny tantely fa nangidy kosa tsy mora no mandevina an'io mangidy kosa tao akipy kosa Jaona apôstôly mamy teo am-bavako ny teny mamy anio i tenin'Andriamanitra io ary zany mahatonga ny olona rehefa te
teaka intérêt izy a par intérêt selon un intérêt any a si selon ny flany a selon ny besoin na problème personnel an dia tenin'Andriamanitra ny ampiasaina d'accord amin'izany ianao mpanao politika ny tenin'Andriamanitra ny ampiasaina ny mpampiasa menaka mahagaga ny tenin'Andriamanitra ny ampiasaina mamy anao io tenin'Andriamanitra io mamy anao mampiasa anio fa vitsy no mahinana an'io mofo tsy misy masirasira io satria tsy maintsy vomboatra ihany koa ny teninao tsy maintsy araky ny lalàna zay le hoe araky ny lalàna de ny tiana songady am'izay de arak'ilay fahasarotam-piaron'Andriamanitra tsy toa amen no afahanao mandevona an'le hoe tenin'Andriamanitra mangidy ao anatinao de izay ianao voa compatible amin'ny fiondranana zay anao vao compatible ny amaky vaky hevitra zay anao vao compatible hiditra amin'ny tanykanana hoe josoa sy kaleba ihany zay anao vao compatible ho tahaka ny noa izy dimy mianaka ihany noa sy ny vady aman-janany ihany zay anao vao compatible ainsi de suite araka ny herin'ny filazantsara sy ny lalam-panafotana rehetra vakitsika ary le galatianina teo galatianina toko fahadimy a andinin'ny fahasivy a de zao ny vaky ny teny ny masirasira kely a de mahatonga ny fongana rehetra ho masirasira avokoa zay le nyresantsika teo hoe lalàna kely sabata lalàna kely a henakisoa na fahasoavanara miteny amin'nyteny tsy fantatra masirasira kely daholo zany foto fampianarana religion teo a de nanasongadina sy ny teny amin'ity hoe galatianina itya resaka asanofo sy asan'ny fanahy ary mampirisika sy mampitandrina ny galaty ny amin'izany ny soratra masina paoly apôstôly a mba tsy avery n'ilay fahafahana fait attention faites attention satria rehefa misy an'io masirasira kely eo mahazotoerana mampitombo anareo ve mofogasy alohana ndray andro de asihina n'le lalivay kely iny izy mba hitombo ny apitsony iny fa tsy mila an'izany Andriamanitra, tsy mila an'izany ny sitrapon'Andriamanitra, tsy mila an'izany ny fankatoavana ny sitrapon'Andriamanitra, tsy mila zavatra ohatra n'izany ny mofo avy any an-danitra satria rehefa nampidinin'Andriamanitra avy any an-danitra ny mofo tsy misy masirasira dia zanaka lay tokana tsy misy endrika fariseo, tsy misy endrika fotom-pampianarana, tsy misy endrika isan-karazany tsy misy anarana na dénomination hoe katôlika FJKM FM foi sy ny sisa be da be mialatsiny amin'izany zavatra voatonina izany fa jesosy kristy endrika zanakalay tokana de izay ihany koa no ampitaina sy ampirisihina anao tahaka ny nampirisihan'ny paoly ny galatiana hoe misy fahafahana lay fahafahana de lay azo fijaliana de isika zay rehetra nandray an'izay fahafahana zay ny zanaka no manafaka de ho afaka tokoa ianareo kristy ny nanafaka anay tamin'ny ozon'ny lalàna raha voaray anao izany de tokony azoto androso amin'ny fitondratena tsara am'izay isika zay ny soramandry eto amin'ity kalatiana ty mazotoa amin'ny fitondratena tsara eto amin'izay fahafahana tamin'ny alalany nandraisanao an'izay plasika izay zay mihinana nofoko sy misotrondrako manana fianana mandrakzay izay fahafahana izay afaka satria anao afranchi manafaka anay tamin'ny ozon'ny lalàna jesosy kristy izay no raisinao lay famonjena azo fijaliana dia masoto mitondra tena mandroso amin'ny fitondra tena tsara mitondra tena tsara fa tsy hoe entin'ny olona maninona no miteny an'izany izany hoe manompoka eo zany anao de efa detasi amina resaka religion detasi amin'ny hoe pastora no mitondra ny fiainam-pananao miaratsiny amin'ny teny amin'izany detasi amin'ny hoe iza mizara mizavatra aminao de parapport mizavatra zaray koa de anao no mandiny tena fa nidika an'izay de hoe satria efa nisy fanafana sy afaka ianao afranchi de misy mofo tsy misy masirasira efa nohaninao de alaoteran'ny filazantsara mihitsy ianao mandroso amin'ny fitondratena tsara fa tsy hoe mandroso misy mitarika mba ho amin'ny fitondratena tsara miresaka amin'n'olodehibe a miresaka amin'n'olodehibe ny filazantsara mampita mesazy amin'ny olona efa mazaka vetika anina ny soratra masina averiko tsara mahazoto mandroso amin'ny fitondratena tsara galatianina toko fahadimy dikan'izay de esory ny masirasira ela décision any aminao io rahalahy décision any aminao io sœur frère zoky zandry
tsara ny tompo, tsy ampiko ny fanazavana, voarainao mazavabenga mazana, mazoto mandroso amin'ny fitondratena tsara, afaka mihaino fampianarana ianao, afaka mihaino fizarana ianao, afaka mihaino mpanompon'Andriamanitra be da be ianao, fa kosa tsy miakina amin'ireny ianao. Tsy ireny no mitondra anao amin'ny fitondratena tsara, tsy ireny no migidy ianao. Voahozina izay mitoky amin'olona sy mahatoky amin'olona. Zany zavatra izany no zaraiko aminao matoy ity pejy ity no natsangako a, dia tsy ho idependre amiko ianao fa idependre amin'i Kristy Jesosy. Tsy ho ratasi amin'ny zavatra ambarako ianao fa ho ratasi amin'ilay mofo tsy misy masirasira. Zay ny tsy antony nananganako fiangonana. Be dabe ny olona mitady te hiarasamiko fa nireno seko daholo, satria mba tiako ianao a olona mahaleo tena, mba tiako ianao, tia ny soratra masina fa tsy hoe izay tiako, tia ny soratra masina ianao ary mitaky an'izay hoe mandrosoa amin'ny fitondratena tsara, mahaleo tena amin'izay a, dia tonga amin'ny tenanao le hoe olona lehibe araka ny fafenoan'ny fomban'Andriamanitra, miendrika sy maka endrika an'ilay fiangonana malaza tsy misy petipetina, tsy misy fiketronana. Zay nazo nambara sera raha lasaranabavy a, de makasitraka atsika rehetra lavalava ny voasara. Manaraka indray tsika manampy fanazavana na ihany ko hoe mijery loha hevitra hafa araka izay mangin'ny tompo atsika, tena makasitraka atsika rehetra, de misaotra betsaka voarainao ny afatra dia ny tompo hiasa mahery araka ny etaetanao a amin'ny alalan'ny mofo tsy misy masirasira ny tenin'Andriamanitra Jesosy Kristy a hitoetra betsaka ao am-ponao sy ao an-dainao. Misaotra tompo ny amin'ny teninao voasara, misaotra ny amin'ny mofo tsy misy masirasira, misaotra Jesosy ny amin'ny fotoana, misaotra tompo ny amin'ny support rehetrarehetra, misaotra ny amin'ny connexion, misaotra ny amin'ny zavatra be dabe isan-karazany, ary misaotra anao ihany koa ny amin'ny épreuve izay mandalo épreuve sy mandalo ady a, anao ny dera sy ny aja sy ny voninahitra, de anao ny tompo no mitahiran'izay mofo tsy misy masirasira zay a, ireo story anay a ahafahanay mandroso amin'ny fitondratena tsara, zay hoe mandroso zay a dia manantona anao makany aminao, miondrana makany amin'ny fiainana mandrakzay, miala amin'izao fanadevozana sy petipetiny lotony zao tontolo zao, zao masirasira ela ilay omaly ilay mpangalatra teo alohanao avokoa, mpangalatra avokoa zay rehetra teo alohako ianao a, dia ireo rehetra tsy araka ny sitraponao a amin'ny alalan'ny mofo tsy misy masirasira ny miondrananay makany amin'ny vie eternel la fiainana mandrakzay. De makasitraka Jesosy a ny amin'ny teninao, makasitraka ny amin'ny fahafahana rehetra, makasitraka ihany koa ny amin'ny fanafahanao, ny tera sy ny lanja, ny aja ny laza dia anao ireriany a. Misaotra tompo ray masina tsara indrindra, makasitraka antsika rehetra, tainy tompo daholo isika rehetra, grand shalom ny tononoko amintsika rehetra, de mirary alady a feno fombany sy vokisany an'ilay mofo tsy misy masirasira isika rehetra, tainy tompo daholy, mirary soa veloma tompoko.